Ry havana malala, faly miarabanareo amin'ny alalan'ity taratasy ity indray zahay veka ray aman-dreninareo. Eo ambanimpotoana fiandohan'ny karemy indrindra isika izao, zay ampahatsiaivy ny fiangonana amintsika ny antson'i Jesoa amin'ny fibebahana sy ny fiovan'ny fo ao anatin'ny fivavahana sy eo ambany fanolovan'ny tenin'Andriamanitra, ary ny antso mba hisokatra bebe kokoa amin'ny hafa sy aneo asa fitiavanamana, indrindra reo avantsika ory sy mijaly ary ao anatin'ny fasairanana. Iarahantsika nahalala sy nandre ny zavaniseho mampalahelo teto amin'ny firenentsika tato ato. Dia nivoina nahazo reo avantsika any amin'ny commune Antsakabary, faritra Sofia, ao anatin'ny diocese Nambanja. Anarivon'ny mahery reo avantsika niara-ny herisetra ka traboina tsy fidiny, tsy manan-kohanina, tsy manan-kotafina, tsy manan-kialofana, ary voatointoina hatramin'ny asa fivelomana sy ny fianarana. Manoloana ny zava-mitranga dia maneho fiaraha-miory amin'ireo namoy havana sy ireo trabona rehetra izahay birao sy ny Fivondronamben'ny vekany Madagasikara ary ny fiangonana katolika manontolo. Manameloka ny vonon'olona sy ny herisetra ary ny valifaty na inona antony. Ary manao antsoavo amin'ny fampihavanana sy ny fifamelan-keloka ary ny fandraisana andraikitra manoloana ny tsy fandriam-pahalemana sy ny firongatry ny atezeram-bahoaka mahazo vahana etsy sy aroa. Efa naverimberinahy tamin'ny afatra nataonay io antso amin'ny fandraisana andraikitra io. Maneho fisaorana manokana sy mankahery an'ireo pretra sy religiozy ary laika any amin'ny faritra nisehon'ny voina. Eo ambany fitarian'ny Mgr Randrianarisoa, evekan'ny diocese Nambanja, tamin'ny fijoroana ho vavolombelon'ny marina sy ny fanentanana amin'ny fifanampiana ary ny fandraisana andraikitra vetrany hatramin'ny trangan'ny loza. Maneho fisaorana an'ireo rehetra tsara sitrapo izay efa naneho fiaraha-mientana sahady satria tokoa ny voinkava mahatratra. Manoloana ny zava-misy ankehitriny dia tsy hainay ny angina, tsy ampahatsiahy sy ampita afatra. Miteny amintsika tokoa ny afatry ny Papa tamin'ny fiandohan'ity taona ity, nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fandriam-pahalemana, ka nitaomany antsika mba tsy hanao herisetra, non violence. Ary mbola tsy lefy ao am-po koa ny avatry ny kardinal Pietro Parolin nanao hoe: aoka ho mpanorona fandriam-pahalemana ianareo, soyez des artisans de la paix. Nampatsahiviny tamin'izany ny tokony hanaovantsika ny asambarana valo ho kara-panondrotsika, ka averina eto ireo tenin'i Jesoa zay tokony hanohina antsika mafy amin'izao zava-mitranga izao. Sambatra ny nona sy mangetaeta ny fahamarinana fa ho voky izy. Sambatra ny mamindra fo fa amindrana fo izy. Sambatra ny ty fihavanana fa antsoina hoe zanak'Andriamanitra izy. Sambatra izay enjehina noho ny rariny fa azy reo ny fanjakan'ny lanitra. Matio 5:1-9 ka hatramin'ny 9. Miariary fa ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena ary ny fahalovana, corruption, mianaka manerana ny seha-piaina ny fiarahamonina no mahatonga izao korontana rehetra izao. Ko any an-tanana ny tsirairay mba hiain'ny feon'ny fieritreretany ka hibebaka sy hiova fo amin'izao fotoana ny karemy izao. Ny famonoana eritreritra no aretina ratsy indrindra mitarika amin'ny fahafatesana mandrakizay. Ombana himanana ny antso amin'ny fifanampiana nataon'ny eveka Nambanja, koa miangavy ny vahoaka malagasy rehetra mba hitondram-bavaka ny firenena, indrindra ireo mpiray tanin-drazana amintsika traboina any amin'ny commune Antsakabary, amin'ny fotoana rehetra ahafahana manao izany, na amin'ny isan'ny mpianakaviana sy ny ankonam-piainana, na any amin'ny fotoana iarahana any am-piangonana, indrindra amin'ny lalan'ny hazo fijaliana amin'izao fotoana ny karemy izao. Anao tolo-tanana anangonana izay fontsika rehetra: vola, akanjo, lamba, sakafo, kahier, stylo sy ny maro hafa. Amin'ny sehatra rehetra ahafahana manao izany, na fiangonana, na fikambanana masina, na sekoly.
sy ny sisa. Ka hanangona ny azo ao amin'ny pretra na amin'ny karitasy diosezanina na araka izay fandaminana isaky ny dioseze. Ary ny isaky ny dioseze kosa no iangaviana andefa mivantana any amin'ny mpiandraikitra ny dioseze Nambanja na aty amin'ny foiben'ny karitasy nasionaly Antananarivo, ary izy ireo no iangaviana andefa izay voangona any amin'ny dioseze Nambanja amin'ny reto toerana telo ireto: Ambanja katedraly ny karitasy, Antsohihy, Befandriana, arak'izay mety sy mahamora azy. Eto am-pamaranana, i Masina Maria Mpanjaka Vavin'i Madagasikara, vonjin'ny kristianina ane, anampy antsika hiatrika ny zavatsarotra ankehitriny ary hivavaka ao antsika mba hibebahantsika marina tokoa, ka nokafatsika ny fotsika hivavaka ho an'ireo rehetra mijaly sy hitondrantsika fanampiana ho azy ireo anehoana fa ny vohikava mahatratra. Misaotra mialoha amin'izay rehetra ataotsika, ary izy Tompo ane hamaly zatoeny izay foinareo. Mitsodrano anareo zahay eveka ray aman-dreninareo amin'ny anaran'ny Fivondronamben'ny eveka eto Madagasikara sy ny avin'ny filohany Mgr Désiré Tsarahazana sy ny sekretera jeneraly Mgr Randrianarisoa Jean-Claude. Antananarivo, 7 Marsa 2024, fankalazan'ny fiangonana ny Masimbavy Perpétue sy Félicité.